Chefa masyarakat ini ni ipiat nasi ni ray mandeng deh fam ftona ni sepi tuisau. Sami hina numana sakafu arakazitin sanan do ray mandeni nanti cer fanatina nasi pi. Saya kata orang nanti ni fatun sikul nana wanan fanatina nayan ni akamarun ni reo ipiat na nu nana tatir kesi sakafu tuan rosai itam niti anruaniti. Fotam rakem bifulu la tsaka tim tefan tangorona nanlonan fafadri ray mandeny ijerenjana ny afniatrika ny tapan maraina ho an'ny fanadinana CPE tamin'ny rakem bifulu la sasany vo ny farana ny fanadinana teto amin'ny fobeny panadinana CCC 67 hektara Samna mozy ny efitrano fianarana nisy ny zanany avy ireo ray aman-dreny. Saika ny janona tato anatin'ny faritry ny sekoly avokoa ireo ray aman-dreny na ny misakafo ny zanany. Ho an'ny ramatoakilaodinina dia tsy akazo manga izy no monina saingy ny safidy ny anatitra ny sakafo ny zanany aty am-pianarana. Manay zao amin'ilay zaza satria andro ray amin'ilay zaza dia akoho dia zay komandiny ihany natao zay zava-tsapiny. Ianao zao ny zanako akoho sy saosisy ny komandiny dia lasary karaoty dia akondro. Anahoana ny atao hoe fiomanana? Fanomanana aloha zany tena grako be fa zany efa io zany efa hoe tsy maintsy atao dia tsy maintsy atao ary namorona ny tsisy mihitsy na dia atao anatin'ny confirmant. Manina mahatonga anareo hoe tsy mokotany an-trano fa hoe aterina kiny sy misakafo? Loha zany hoe amin'izay laika izy tsy sahirana be ilay mirotoroto be dia mba milamima tsara ny sainy, milamima tsara ny sakafo mba mipetsaka tsara fa isaorana ny mpanabe sy ny tompona ndraiky sato amin'ny sese zany. Matamisa zao fanembomamorona aty. Dia manina ny hoe miandry ity zany mahatonga anareo hoe miandry anazy ity? Amin'izay zany izy mba manana fahazotoana hoe fa ao neny miandry na ohatra zany hoe fa ao bebe miandry dia aleo izy mba arahany. Misy fanomanana manokana ve zao ny fikarakaranao azy tamin'ity androany ity? Na zao misy tena karakarana tsara izy danana akanjo danana fitaovana atao vaovao daholo. Ary sakafo? Ny sakafo tsy anatiny besa tsy nitondra be satria tsy zaka ilay izy dia aleo to dia mandeha akany amin'ity. Tony mahasarana dia saika manahirana ireo mpiadina ny laza olana na ny problema amin'ity CPE ity. Inona ny tena hitanao hoe mora? SVT. Ary ny ankoatr'izay? Inona ny hitanao hoe sarosarotra koa? Problema. Dia ahoana ny fanantenana? Afaka. Inona ny tena mora? SVT. Dia ary ny sarotra? Coopération des problèmes. Maintenant, on a fait la télé? Na izany aza dia manantena ireo mpiadina fa azo ity diplaoma mpanjakana voalohany ity.